Faly tafaraka amintsika indray ao anatin'izao fotoana izay fampitondrana am-bavaka izao. Manana antom-bavaka manokana isika, koa asaiko am-pitiavana ary ianao hiombona amin'izany antom-bavaka izany. Vavaka isika tompoko. Rainay tsara indrindra izay any an-danitra ô, misaotra Anao izahay. Mbola manana tombontsoa afaka mitondra sy maneho eo anatrehanao ny hetaheta miaraka amin'ny namanay, koa mangataka izahay fahazahoan'antoka famelan-keloka, mba hanananay fiadanam-po indrindra indrindra fahazahoana sy fanantenana valim-bavaka mahasoa avy aminao. Ny namana Isaia izay mangataka manokana fahendrena eo amin'ny fitondrana ny fiainany. Tompo malala ô, matoky Anao izany mpanomponao izany ary maniry indrindra mba ny Fananao Masina hitari-dalana azy, hanilo-tsaina azy. Ka na ny fanapahan-kevitra rehetra sy izay ataony rehetra dia ao anatin'ny fahendrena izay atolotrao azy. Famehezam-boninahitra ny anaranao izany ary indrindra indrindra fifaliana ho an'ny mpanomponao. Tonòna ny vavako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.